tsara anazavana amin'ny vahoaka malagasy ny tena ny zavany tranga marina tany amin'ny commune rurale Komaji district ny Mampikony izay nitrangana asandahalo ny aliny atalata ifoa alarobia ka hoaseho antsika fa misy ny fokon'olona ny joro vavolombelona ny président Fokontany mijoro vavolombelona fa nisy tokoa ny hosoka tamin'io fotoana io. Izao Andriamatoa Rakotomalala Arsène président d'Istime eto Mampikony de maneho fanambarana toy izao sy misy fifidianana ny Fokontany Ambatomay sy Fokontany Ankosompy commune rurale Komadia district ny Mampikony noho ny asany dahalo. Izany fanehoana zany de entiko anehoana eto amire solotenany fokon'olona vitsivitsy amire Fokontany sy zazambahivavy ny lefa vokatra zany asany dahalo zany. Mavandy de mavandy zay milazo hoe fisiany zany fifidianana zany. Ny zavatra tena mampalahelo anay eto Mampikony de fanaovana tsinitsina ny asany dahalo ato anatin'ny faritra ny Mampikony. Milaza zareo fa hoe milamina ny fifidianana. Ny tany milamina ny fifidianana zany de tsy misy asa ratsy ny dahalo. Am'izao fotoana zao tsy mbola vitan'izany koa de mbola misy faneriterena fa hoe voateniteny voaporiporitra olona milaza zay miteny fa hoe tsisy ny fifidianana tamin'ireo Fokontany reo. Anisan'ny mampalahelo anay mafy zany tompoko ka manao antso avy aminareo zahay. Izany no mahatonga anay maneho eto miaraka am'ireo solotena amin'ny fokon'olona avy any amin'ny Fokontany reo. Eto anilako ankavia de misy ray aman-dreny solotena Fokontany avy any Fokontany Ankosompy. Mengevanao ray aman-dreny hitantarany zava-misy tao aminareo nandritra ny andro fifidianana. Ia, voalohany mikoragno Andriamatoa isany tsiraikiraiky. Ta voalohany zavatra hikoragny mikasika ny fifidianana tany Robia. Tsy efa ny fifidianana anay any ny Fokontany Ankosompy. Ny antony tsy nahavitana azy dahalo. Nitafihiny dahalo tany talata tsaka Robia niparitaka ny vahoaka jiaby. Nandeha agnaty ala ny agnaty ala. Ny antsaha mahiry fa ny antsaha ny Andavabato ny Andavabato. Nirorogna Mampikony nirorogna Mampikony. Ha tsisy fifidianana taninay tao any ho an'ny Fokontany Ankosompy. Haraka ny mbola lazenjere hoe nisy ny fifidianana tsy mariny zany zahay ny olona avy an'ny Fokontany Ankosompy. Tsisy ta zany ny fifidianana. Aty an'izike mbola mirongotra fa amin'ny hasan-dahalo. An'izike misy any ny roapolo lahy eo zato lahy any koa mirorogna bekany an'izike. Fa tsy zaka le tanànanay koa tsy Antananarivo zahay. Tsy vita ny fifidianana. Manona eto koa de misy solotenany délégué candidat team ao Ankosompy zay mbola ao akaviko mangaviana anao Andriamatoa délégué mba ilazany zavatra misy tao aminareo Ankosompy. Ia, za moa zany solotenany délégué de candidat tamin'ny Fokontany Ankosompy. Ny fifidianana tamin'ny Fokontany Ankosompy tsisy satria nino tsy nahamisy azy noho ny hasan-dahalo. Tamin'ny 10 ora ariva hadiny ray ve tompoko avy tany olona misy 300 mifidy. 12 secondes zany olona ray mifidy. Ahoana mahafany mifidy olona anankiray anatin'ny 12 secondes ka avitana 300 olona anatin'ny adiny raiky. Zany proof bevava fa tsy marina sady osika ny PV nanaovan'ireo fa hoe misy fifidianana tamin'ireo Fokontany reo. Araka reny fahitantsika teo moa reny moa rehefa nahita zay hoe misy ataontsika hoe talampavitriana ohatran'ny mampiaya zay misy mihoatra ny 100 moa sasany misy hatrany amin'ny 20 isanjato ny 7 isanjato dia nanapa-kevitra zay niaraka amina namana reo observateur mpanara-maso eto toerana hoe ndao hijerena ifotony. Ndao tsika hijery ifotony hoe ohatran'ny eona marina dia talampavitriana tany ambanivohitra. Dia nidiny zay tany Sofia. Ary rehefa nidiny zay tany Sofia dia niezaka fanerasera tamin'ireo mpifidy marobe nanontany ry zareo nanaona ny talampavitriana tato amin'ny ataontsika hoe fandajam-bato tato sy taroa dia ny zavatra tsapa dia ity nanome moa zany ry zareo hoe reto ny voahangony
voangona ozy retony voangona izay ataontsika hoe karatra ireo olona tsy nifidy akory maro reto ary tena maro tokoa dia rehefa izay le izy dia nisafidy izahay ary hitantsika zao ity nikaratra ny olona tsy nifidy mihitsy satria nikaratra ny olona mpifidy dia io izy io hitantsika fa misy soni zany hoe maro tokoa zany ireo tsy nifidy tany ambanivohitra tany ny mahagaga nefa dia ity ny mahagaga dia ity maninona ny any ambanivohitra mihitsy no lasa be da be ireo nifidy teo zany nahatonga anay hoe andao jerena hoe aiza ho aiza inona no mahatonga an'izany rehetrarehetra zany rehefa tonga tany toerana zay dia natsikaritra tokoa rehefa nisaina ny isan'ny karatra izay voarainy namany hoe reto ny karatra ny olona tsy nifidy mbola amin'ny ampahany reto satria ny karatra ny tsy mifidy mbola be da be ireo tsy tanay ireo tsy voarainay fa rehefa ampitahaina amina bureau de vote anankiray ohatra dia hita fa mihoatra ny 900 ireto tsy mpifidy reto ohatra amina bureau de vote ray zay nefa io bureau de vote io any amseny dia mahatratra 900 ny tala-pavitriana ndikan'izany misy fanisana tsy mitovy ao raha 900 ny tsy nifidy 900 nefany no hitany seny ndikan'izany misy bourazy ao zany hoe na atao misy bourazy napetraka na atao misy ataontsika hoe ohatrany hoe nany maty ara na mpifidiana satria ireto ny olona tsy nifidy be da be ka izay ny anairanay mpikambanao amin'ny HCC hoe andao isika hanamarina ny authenticité n'ilay liste électorale zany hoe hojerentsika liste électorale hoe hitena ireo tokoa ve le mpifidy tao amin'ity bureau de vote ity ary amin'izay na ahitantsika koa hoe ahoana ny authenticité n'ilay bulletin satria omenay ohatra nareo hoe anitsoi zao dia mahafantatra izay ary misy ny mijoro vavolombelona nisy nahita fa misy manao photocopie na bulletin fantatsika tsara fa ny bulletin dia tsy misy numéro de série ary zay numéro de série zay tsy misy zay dia ahafahana manatota bulletin zay azo hoentina amina toerana zay itiavana azy misy nanota bulletin eo amin'ny ray alina eo fantatray zany ary fantatra fa any amin'ny commune Ambodimadiro any amin'ny district any Antsui sy any Ambodimandresy any amin'ny district any Antsui ihany no nampiasaina ireo bulletin ireo ary ireo bulletin ireo nefa dia hita amin'ireo bureau de vote reo azafady fa mahatratratra ny 900 ny tala-pavitriany izay no anentananay izay no iangavianay ny mpikambanao amin'ny HCC hoe andao jerena ahitana koa ny authenticité n'ilay bulletin hoe bulletin osoka ve ity bulletin photocopie sa tena izy ary izay no mahatonga anay mangataka mafy ny recomptage de voix mba itsika foniny ny zavatra tsy mety isaky ny bureau de vote mety mitady fotoana zany nefa ny fijerinay azy izay no ahafahantsika hanana ny fahamarinana hametraka n'ilay stabilité politique ho amin'ny fifidianana manaraka zany hoe fongorontsika amin'izao fotoana zao no ny fahitantsika nyreto halatra bevaty reto ny hoe taiza ny fototra ny angany taiza fototra ny eviny ary izay ny entintsika manarina n'ilay firenena ho amin'ny fifidianana manaraka izay zavatra izay zao raha ohatra reto ataontsika hoe reto zavanisy zavatra nitranga tany faritra Sofia reto reo izy ireo zay isorana ireo mpanaramaso teto toerana zay nanampy anay nandeha ny sala hoe ahoana na alalana ny tapavitrian'ny olona tokoa marina ve io tapavitrian'ny olona zay hita ao anatin'io tableau zay hitantsika amin'ny valin'ny fifidianany seny io dia mino maromarina zay fa raha ireto ataontsika hoe ampahany amin'ny Sofia dia manahoana ny ampahany any amin'ny atsimo andrefana izay ahitantsika salanisatra any amin'ny 20 isanjato
zay hitane zany fa efa tsizy tsy rariny tsy misy an'izany ny talam-pavitrina 20 nefa hita zany ny dikany fengosoka le fifidianana manerana nosy tsapatsika zany ary hitatsika zany amin'ny alalan'io tableau io any atsimo andrefana any atsinanana any avaratra reto ny anay Sofia reto hita reto ampahany fotsiny le voalazako reo fa mino marimarina fa be lavitra noho zany ny herany Madagasikara ka izay no anentananay mba tsy ho tompona andraikitra amin'ny izay ho avy isika indrindra fa nareo ao amin'ny HCC mba tsy ho ianareo no hanafina indray ny izao ataontsika hoe système maloto hitrangy zao ary hitohy hatrany amin'ny fifidianana manaraka okare mba izao am'izao androany zao am'izao fotoana zao ny amongoratsika hialatsika amin'izany hosoka sy système entina hangalabato zay manjaka tokoa tamin'ity fifidianana deuxième tour ty mariana moa fa ilay fiangavinay amin'ny HCC hoe amarino ilay liste électorale dia indrindra hoe amarino ilay soumis ao anatin'ny liste électorale ny antony mahatonga anay mangataka an'izany dia hoe ireto hitanay fa be da be no tsy nifidy ka raha be da be no tsy nifidy dia tokony ho amarinina satria fatatsika fa misy zany bourrage raha ohatra ka 20 isan-jato no nifidy nefa tsy nifidy io 1 isan-jato misy zavatra tsy miady ao zany dia ndao amarinina hoe hitena ilay olona tokoa ve io nifidy io sy io nanao soni io zany hoe ao anatiny itsika fonantsika ny bureau de vote par bureau de vote no ahitantsika ny authenticité n'ilay soni nifidy marina ve ilay olona na itsy zahay moa hatrany amin'ny voalohany no gagagaga ihany hoe tsy misy afa-tsy ray ny liste électorale nefa nahazatra hatramin'izay dia tokony anankiroa ny liste électorale ho soniavina fa tamin'ity indray mitoraka ty moa ray ihany ary izay dia fa mampiahiahinay sahady hoe misy intention sahady ve tany tsy ahafahany hanara-maso any amin'ny fokotany satria ny ray amin'io tokony hijanona any amin'ny fokotany hoe hanara-maso hoe tena hitidiko hanamarinana any amin'ny fokotany fa tsy voatiry any amin'ny HCC hoe hitidiko ilay olona nifidy sy nanao soni amin'ilay liste électorale ary izay no mbola hanamafisanay fa any amin'ny HCC irery ihany no ahafahana manamarina an'izany